mbola ho amitombona aminareo mandrakarivatrany ny fahalalana tsara ny momba n'Andriamantsika. Amen. Ndao sokafana manoloanantsika ny filazantsara ny Jesosy araka ny fomba fanorat'Jaona toko faharoa ny 9:20 ka hatramin'ny 2:20 izay efa nivakiana tamintsika teo no angalana izany afatra izany. Ny Jaona toko faharoa ny 9:20 ka hatramin'ny 2:20. Fa tantaraiko anareo kely aloha ny tantara niseho tao alohan'io. Inona marina ny tranga talohan'io. Tonga tao amin'ny tempoly Jesosy. Ary rehefa tonga tao amin'ny tempoly Jesosy dia nahita zavatra hafahafa. Reto avy ny zavatra hitan'i Jesosy. Ny anankiray hitany voalohany indrindra dia misy mpanakalo vola. Ohatran'ny le hitanareo ery an-dalana ery hoe hainy tsara le tanana manao échange. Isaky mahitanao na tsy hanao échange sao dia hanao échange raha mise mpanakalo vola ohatry ireny ny raha hitany teo. Fa ny anankiray hitany faharoa dia mipivarotra ondry, voromailala, osy. Ny zavatra fanamariana dia izao tena ilainao am-piangonana ireo zavatra nataon'ilay olona ireo. Tena ilaina. Azavaiko ny antony ilana azy. Vola roa anankiroa ny vola nisy teo tany jiosy tamin'izany fotoana izany. Ny anankiray vola romanina dia ny anankiray vola jiosy. Tsaronareo tsara angamba ny tenin'i Jesosy rehefa nampiseho vola sariny izany amin'ity dia ahoana ny tenin'ny olona? Kaisara. Dia hozy izy Jesosy hoe aloavain'i Kaisara izay an'i Kaisara ary aloavan'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Dikan'iny tenin'i Jesosy iny dia izao tsy azo aterinao am-piangonana ny vola ny romanina fa ny vola jiosy ihany no azo entinao. Be dia be nefa ny olona ny volany apôsiny vola romanina. Dikan'izay azo arotsaka ao am-piangonana sa tsy azo? Tsy azo. Ka mialohan'ny hidirana ny tempoly dia makany amin'ny mpanakalo devizy alohany ty atakalozy vola romanina aty amiko atakalozy vola jiosy alohany fa andeha anatitra fanatitra ako. Dikan'izay ny ilaina sa tsy ny ilaina? Ny ilaina. Fa nyroahany Jesosy sa tsy nyroahany? Roahany. Tsy voatery izay zavatra ilain'ny fiangonana zany dia mety daholo. Ny anankiray faharoa ireo ondry sy osy sy omby sy voromailala ireo dia ilainao am-piangonana satria atao fanatitra. Be dia be atao ahoana tokoa. Andeha ataontsika hoe teto izany le tempoly dia any Ambohimanarina no mipetraka dia ilanja ondry ve ambany Ambohimanarina. Tamin'izany mbola tsisy tomobile. Ilanja ondry ve dia manahoana ny avozanana manamaivana amin'ny fiainan'ny olona. Tonga dia misy ondry amidy ao tokotanim-piangonana tonga dia mividy ondry dia makao am-piangonana atao fanatitra vita. Rehetra ireo natao ndray mpimaso dia ilain'ny fiangonana reto zavatra reto. Fa tsia hoy Jesosy tsy atao eto izany dia nongotany. Mahafinaritra ny tenin'ny manam-pahaizana anankiray niniko tsy nadika fa ataoko amin'ny fomba ny tenenana anazy. Dia tenenako amin'ny tenenana anazy dia samy mandika an'izay andraisany azy. Izao ny tenen'ny manam-pahaizana anankiray hoe ny mamaiky an'i Jesosy dia mitady qualité d'espace. Samy mandika an'ilay qualité d'espace. Fa ny mamaiky an'i Jesosy zany ilay toerana anankiray izay anjakan'ny sitrapon'Andriamanitra dia hitadiavany kalitao fa tsy zavatra rehetrarehetra izao dia azo atao eo. Tadiavany kalitao. Qualité ary izay nasarotiny azy satria ao anatin'ny fanakalozam-bola ao anatin'ny fivarotana ondry sy osy dia misy fotom-pisaina n'izao tontolo izao. Ary io fotom-pisaina n'izao tontolo izao io tsy tiany Jesosy hifangaroaro amin'ny fiainan'ny tempoly akory. Ary izay nahatonga azy hoe miala tany rehetra fa tsy mety amin'ny fiainan'ny tempoly. Ary izay nahatonga azy nanamboatra kotopia. Tsy haiko koa ny dikan'ilay kotopia fa izay izy ao anaty baiboly. Nanamboatra kotopia izy dia lasa izy mikapoka ny olona ny zavatra rehetrarehetra tsy azo atao eto izany. Jesosy mitady qualité d'espace. Fa nany ankehitriny araha dia mitady an'izany Jesosy. Misy qualité tadiaviny ao. Jesosy tsy mitady confort fa mitady qualité d'espace. Satria tsy mitady confort izy satria tany an-tranon'omby no nivanta. Fa misy qualité tao anatin'ilay tranon'omby dia ny fanetretena. Ary izay qualité izay no tadiavin'i Jesosy fanavaozana ny ao ambadika izay rehetrarehetra izay. Ndao ary jerevantsika arany ndao mentsika lohateny ty toritety iny hoe ny kalitao an'ny finoana satria ny finoana mihitsy ny tadiavin'i Jesosy an'izany kalitao izany. Hiditra amin'ny perikopy amin'izay tsika hoy ny olona tamin'i Jesosy vakiko kely ny 9:20
sy ny faraiky amby roapolo amin'ny anarany tompo Jesosy namalaka nanao taminy hoe raha vao ty tempoly ity ary amin'ny atelona dia atsangako indray. Ny faraiky amby roapolo fa ny tena ny tempoly lazay nda hoe mba hiaraka maky no mba miaraka mamaky mihitsy mba hitantsika hoe zany marina ny ao. Ndiny fa 7 sy faraiky amby roapolo amin'ny anarany tompo miaraka mamaky tsika rehetra manao hoe Jesosy namalaka nanao taminy hoe raha vao ity tempoly ity ary amin'ny atelona dia atsangako indray. Ndiny faraiky amby roapolo fa ny tena ny tempolony lazay. Zao ny zavatra tena resahina amintsika. Jesosy manaiky ho avaozina. Zay le Jesosy eto. Jesosy manaiky ho avaozina. Ary ny tenany le teneniny raha vaona. Raha vao mihitsy ny tenako alohany dia atsangana indray ny tenako dia vaovao aho anatin'izay rehetrarehetra zay. Ny mamaka an' Jesosy zany dia izaho fanavaozana. Izy tena ny nataony fitaratra fanavaozana voalohany indrindra. Raha vao izay tsy izy rehetrarehetra ty amiko dia atsangana indray aho vaovao, olom-baovao. Tsy maintsy poteha. Zay ianao vao miditry ny fanjakan'ny lanitra. Fa be dia be amin'ny kristianina tsy manaiky potehana. Lay tsy izy, tsy qualité d'espace ny tadiavina. Inona moa le espace tiana teneniny eto ny fon'ny olona na finaritra le 10 minitra teo. Fo madio. Zay le qualité d'espace tadiavin'ny tompo. Zay le tempoly tadiaviny tempoly anjakan'ny fo madio. Tsy hidiran'ny lotony zao tontolo zao na bitika ara. Ny fomba zao tontolo zao anivelan'le espace n'Andriamanitra. Fa ny ao anatin'ny espace-n'Andriamanitra dia kalitao ny tadiavin'i Jesosy. Ary zay no mahatonga ny azy hoe za mihitsy ny alona andeha ho avaoziko hoe avelao aho faty, avelao aho hitsangana. Dia hitanareo fa vaovao. Fanontaniana mipetraka dia zao. Jesosy ary manaiky fanavaozana ohatr' zany. Jesosy ary manaiky fanavaozana ohatr' zany. Ary rehefa hitondra fanavaozana izy dia izy mihitsy ny alony no avaozina. Zay ny le andin'ny faraiky amby roapolo teo hoe mazava be le andin'ny faraiky amby roapolo teo ahoana hoy izy fa ny tena no tempoly no lazainy raha vao aloha fa dans 3 jours hitanareo eo fa vaovao fanontaniana mipetraka fa maninony Jesosy nanaiky noravana fa maninony Jesosy no avaozina no manina dia izao nangonina tao amin'ny Jesosy daholo ny otan'ny olona rehetra dia dikan'izay Jesosy tsy mendrika satria ny angonan'ny otako ny angonan'ny otanao ny angonan'ny otantsika rehetrarehetra dia tsy maintsy avaozina aloha izy vao tavaverina amin'ny laonina fa nanaiky izy nanaiky izy niafatra ao anatin'ity fizarana voalohany ity zany dia zao ny kalitao amin'ny finoana dia zao meteza ho avaozina teneno amin'ilay akaikinao hoe zany meteza ho avaozina teny zay le kalitao amin'ny finoana takina fa ty tempoly ty na avaozin'Andriamanitra ny zavatra nitranga rehetrarehetra tao mba hisandrata ny voninahiny fa maninontsika tsy manaiky ho avaoza Andriamanitra mitady fanavaozana ny Andriamanitra eto ary Jesosy mihitsy ny teny hoe raha vao afa zako ny mila vaozina satria ny lanjany mitan'ny olona rehetrarehetra nefa kiko kely nytoy an'ilay famelan-keloka teo fa kiko kely nytoy an'ilay famelan-keloka Korintianina voalohany Korintianina faharoa azafady toko 5 andiny ny faraiky amby roapolo tadiny ny faharoapolo nijanona teo fa ny Korintianina faharoa toko 5 andiny ny faraiky amby roapolo dia izao Jesosy io teneniny io izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy atsika Jesosy tsy mahalala ota dia lasa ota satria nivadika anakany amin'ny daholo ny otantsika rehetrarehetra dikan'izay tsy maintsy avaozina ny fiainan'i Jesosy zay le hoe vonoy ahako afaka 3 andro dia ho tsangana vonoy ahako fa tsangako indray io tempoly io ny tempoly nandalo an'izany zany dia tempoly no avaozina fa ny tenan'i Jesosy no avaozina ary zay ny teneniny hoe mila nao izy avaozina koa ao anatin'izany toy kelin'io ao Matthieu Jaona toko 7 dia miresaka amin'ny Nikodemosy izy dia mamerina an'izany teny zany indray mila vaozina fa kiko fa fomba fiteny hafa indray ny tenenany azy eo amin'io pejy io ihany Jaona toko 7 andiny 7 amin'ny anaran'ny tompo miresaka amin'ny Nikodemosy izy io Jesosy namalaka nanao tamin'ny lazaiko aminareo marina dia marina tokoa raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra ateraka indray ny fomba fitenenany azy zany hoe poteo daholo le ao anatinao diso rehetrarehetra maneke ho potehany fa rehefa manaiky ho potehany ianao dia toy ny zazakely voateraka vo ampidirana zavatra vaovao indray ny zazakely voateraka
zany ny olona manaraka an'Andriamanitra ary zay le kalitao amin'ny finoana tady avy ny tompo manaiky an'izay fanavaozana izay fa rehefa tsy manaiky avaozana tsy manana ny kalite tady avin'Andriamanitra. Masika ihany ny soratra masina rehefa tena jereva iresahany an'izany rehetrarehetra zany satria tsy maintsy manaiky miaina an'izany ianao zany fanavaozan'izany hopotea zay rehetrarehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ohatrany tao amin'ity tempoly ity ary nampianarin'i Jesosy an'izany. Inona ary ny lalana alehantsika? Zavatra ray to tadiavin'Andriamanitra aminao zany dia izao meteza ho avaozina mba nananao an'ilay kalitao amin'ny finoana tena tadiavina. Fa eto Jesosy dia mampianatra an'izany fanavaozana raha vao zay tsy mety tao amin'ny tempoly tenako ny tempoly ho Jesosy raha vao fa afaka 3 andro dia hitanareo fa avavao aho. Matoa Jesosy ny teny hoe indro avaoziko ny zavadrehetra dia izy mihitsy ny aloha efa avy no avaozina dia te hanavao anao izy dia asakasaka izay tsy manaiky ho avaozina. Fa ny fizarana faharoa tenenako aminareo dia izao ny kalitao amin'ny finoana dia ny olona manaiky ny famelan-keloka. Iaino ny famelan-keloka? Teneno amin'ilay akaikinao indray hoe iaino ny famelan-keloka. Izao ny zavatra ho resako aminareo. Efa famerimberiko eto ity tantara ity fa averiko foana tsy kivy aho mamerina azy ary tsy leo aho mamerina azy. Tsy mahaleo anahy mihitsy ny mamerina an'ity tantara ity ary tsy mahakivy aho mamerina an'ity tantara ity. Ohatrohatran'izao io fanavaozana nataon'i Jesosy io raha tantaraiko amin'ny endrika farany tsotra. Aloha zany ataoko ohatra Mikael faneny izay sy Jesosy mbola tsy niova foa zany dia nifanena taminy dia hoy Jesosy Mikael ndao atakalo. Io za hoe inona ny atakalo? Eto aty ho anahy io zavatra ratsy be any anatinao io. Toetranao rehetrarehetra, mombanao rehetrarehetra, zay ratsy be zay any anatinao rehetrarehetra, eto aty ho anahy. Dia mametra-panontaniana dia inona indray ny aty amiko toy izay le anao miko anao, ndao anao takalo. Raikitra ny takalo, ty ary ny anary Jesosy, dia oty ny anao. Rehefa vita le takalo, vaovao no avaozina eo nandalo fanavaozana. Voavela ny heliko rehetra satria nyraisin'i Jesosy dia rehefa tonga tany amin'ny Jesosy izy dia nijereny izy hoe or Mikael ratsy be kay le anao. Fisitry ny teny hoe ndao averina. Ratsy be kay le nomenao anahy fa izao no anaovantsika azy. Avelao aho faty tondra ny heliko rehetrarehetra teo amin'ny hazo fijaliana dia naninona izy? Maty. Inona zany ny tao ambadika ilay fanavaozana? Famelan-keloka. Voavela ny heliko lasa nakany aminy. Ary ny olona miaina an'izany fanavaozan'izany dia olony famelan-keloka toy izany dia mamela heloka satria voavela heloka. Ny aina ny famelan-keloka madiodio ny olona voavela heloka. Ty misy tantara faharoa efa fitantarako eto foana fa averiko indray mandeha. Tsy mahakivy aho mihitsy mitantara an'izany satria mety mbola misy tsy mahazo foana le izy. Resaka indray Jesosy Andriamanitra sy devoly. Raha maky ny Job tsika tena miresaka Andriamanitra sy devoly dia ozy izy Andriamanitra ozy tamin'ny devoly avy tsoroa Mikael satria za teo am-pelatana ny devoly taloha fony mbola tsy niova fo avy tsoroa Mikael. Dia hoy devoly tamin'ny Andriamanitra hoe eto am-pelatanako fe dia omeko anao anaty fananako ty. Dia hoy Andriamanitra hoe zao ary ndao anao takalo. Takalo foana ny ao ambadika ilay izy ndao anao takalo. Ameko anao Jesosy zanako dia ameo ahy Mikael. Dia izy devoly raikitra taty Jesosy lasa ny Jesosy dia votsitra lasa fananan'izy manomboka eo. Ndao vakiko kely aminareo ny Isaia 7:7 tantarana an'izany fananan'Andriamanitra zany satria vita takalo fa tsy hoe vita takalo fe vita takalo fotsiny. Isaia 7:2 tapany farany efa niantso ny anaranao aho ay ianao tena fananan'Andriamanitra satria natao takalo. Rehefa tena ampelatana ny devoly amin'izay Jesosy satria vita ny takalo. Dia hoy devoly ianao natao takalo tamin'ny Mikael dia ataonay amin'izay tianay anaovana azy ianao. Dia nataony devoly iny Jesosy nyvonoiny teo amin'ny hazo fijaliana fa afaka 3 andro dia naninona navaozin'Andriamanitra. Zany ny endrim-panavaozana ary ny olona ny aina an'izany tantaratantaraiko anareo zany dia no avaozina ary vaovao foana ny fiainana miaina ny famelan-keloka dia mahay mamela heloka. Fa ny olona tsy miaina an'izany tsy mahay mamela heloka zany. Fanontaniana mipetraka ianao manatrika sy miaino ahy eo.
tena miaina an'izany ve ianao? Tena novaozina ve? Dia tena miaina famelan-keloka ve? Dia tena mamela heloka ve? Fa zany ny fiaina ampino. Zany ny kalitao amin'ny finoana tadiavin'i Jesosy. Ary zay le qualité d'espace nanapotipotenany zavatra teo amin'ny tempoly teto. Ary mbola tena potipotika Andriamanitra zay tsy mifanaraka amin'ny sitrapony rehetra ananana an'le kalitao. Dia meteza ary miaina amin'ny fiainam-pamelan-keloka tena izy, fa tsy zarazara raha miaina ny fiainam-pamelan-keloka ka tsy mahay mamela heloka. Fizarana farany dia izao averiko kely izy teo ny kalitao amin'ny finoana zany dia izao meteza hoavaozina dia iaino ny famelan-keloka. Fa izao ny kalitao amin'ny finoana fahatelo dia izao meteza ifandray tsy tapaka amin'Andriamanitra. Ny tempoly dia toeram-pifandraisana amin'Andriamanitra natao hoe tempoly. Toeram-pifandraisana amin'Andriamanitra ny dikany atao hoe tempoly. Dia eto tena tenenin' Jesosy mihitsy ny hoe tempolina moa tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ny tenanareo. Za mihitsy ny tempolin'Andriamanitra. Ka raha tempolin'Andriamanitra iza, raha tempolin'Andriamanitra Jesosy, dia misy Andriamanitra mitoetra ao anatiny, dia mifandray tsy tapaka amin'io Andriamanitra io. Fa saingy zao tsy mety hijanona ao anatin'io Andriamanitra raha vao maloto io tempoly io. Tsy mety. Tsisy Andriamanitra manaiky hijanona ao anaty tempoly maloto zany. Fa vaoziny alony, ampiaino ny famelan-keloka alony, dia tamanao izy, dia mifampiresaka amin'izay aminao. Zany no atao hoe olona manana kalitao amin'ny finoana. Mety hiaona tsy tapaka amin'Andriamanitra ka manamboatra an'le qualité d'espace alony. Amboariny aloha le qualité d'espace. Zay vao mitoetra Andriamanitra dia mifandray tsy tapaka aminao amin'izay Andriamanitra. Tsy tapaka intsony ny fifandraisana ary dia mitoetra mandrakariva. Riavako isany. Fa be dia be ny tsy mbola manamboatra an'le qualité d'espace ao anatin'ny fony le 10 minitra teo sambatra n'inona madio am-po. Zay le manamboatra ny qualité d'espace dia ahoana ny toy ho an'ny ankizy sy ny tanora? Tanareo zany fa izy no mahita an'Andriamanitra. Zany hoe afaka mifanerasera akaiky amin'Andriamanitra zay manana qualité d'espace madio ny fony, vita fanamboarana araka an'ilay teneniko teo, manaiky ho avaozina aloha, ongotana ny tsizy rehetrarehetra, manaiky ny miaina amin'ny famelan-keloka, madio am-po ianao ao anatin'izay, afaka mahita an'Andriamanitra amin'izay ianao. Miaona foana aminy satria efa ao izy. Fa rehefa tsy izay ianao sambatra ny madio am-po, za tsy nifampiresaka taminanao ny 10 minitra hoe tia ny ataovy. Zany ny asan'Andriamanitra, ampifanindriny tsotro izao le izy tonga dia mifanohy. Sambatra ny madio am-po, ary zay manamboatra ny qualité d'espace tantaraiko zay. Zay le atao hoe madio am-po eto. Fanontaniana mipetraka ianao manarika ito ve anisan'ny mavonina anao amin'izany. Tena volona ve ary tena iaina ve anamboatra ny qualité d'espace io. Na ilay tempolin'Andriamanitra dia ny tenanao zany. Fitiniko reto zavatra telo reto. Raha ohatra zany ianao ka tena manaiky an'io kalitao amin'ny finoana tantarain'io dia meteza ho avaozina. Fa ny faharoa iaino ny famelan-keloka, fa ny fahatelo meteza hiaona tsy tapaka amin'Andriamanitra. Averiko tsara. Reto zany le izy kalitao amin'ny finoana tena tadiavin'ny tompo raha sotomontsika ato anatin'ity jaona toko faharoa ity. Meteza ho avaozina ohatran'i Jesosy. Iaino ny famelan-keloka zay nomen'i Jesosy, ary meteza hiaona tsy tapaka amin'ny tompo. Fa ireo zavatra telo reo ny qualité tadiavin'ny tompo, ary raha vitanao reo dia hisandatra eny aminao ny voninahitr'Andriamanitra. Ombanareo ny tompo. Amen.